Miarabatsika mpanaraka ny page ndray androany a manasa antsika hijery hatramin'ny farany ity video fohifohy izay ataoko ity mampianatra ilay hira hoe ny foko ry mpamonjy. Ataontsika tonalité sol izy a mba ho hain'ny vao manomboka mianatra sy isika izay efa mahay. Ny fomba fitendrana azy atao main droite aloha no atoriko voalohany a, izany hoe 6 a 3, 2, 3, 1, 2. Zay izy raha ohatra ny basy a 6ème corde, izany hoe dia kotrananao tsara aloha ilay atao main droite vao mianatra ny atsy amin'ny main gauche ianao. Dia ovaintsika ilay basy ataontsika 5 indray a, veriko a, dia izany hoe ilay teo a 5, 3, 2, 3, 1, 2. Dia avy eo a ovaintsika 4ème indray ny basy a, izany hoe 4, 3, 2, 3, 1, 2. Ilay izy moa izany a tiriti a misy be da be ny fomba hitendrena anazy a, be da be ihany koa ny tempo misy a manao anazy aingana, misy a faramiadana, fa tia nataoko amin'izay metimety amiko izany. Dia anjaranao no mianatra an'ilay izy. Sol a, dia mbola sol ihany a. Nataontsika fanahiniana tsy asiana soratra mihitsy eo, dia mba mandray noty ianao fa ho anareo izay mianatra ao anatin'ny atao hoe express song iny a, dia ao anatin'iny tsika soratako a ny akôro rehetrarehetra ao anatin'ny hira, dia mora ianarana kokoa. Fa eto izany a ataontsika aingakaingana satria tsika sy manana fotoana lavabe. Sol a, dia sol ihany a. Na azonao atao ihany koa hoe sol, dia avy eo renversenao ilay sol, izany hoe solonao anito indray ilay basy lasary. Vita izay dia do a, ilay do iny efa nianarantsika teto amin'ny page a, dia vita izay dia sol. Avy eo tsika ary loatra eo sol a, zay linina voaloha. Linina faharoa tsika izao re renversé, mare renversé anazy zany dia miakatra atao ambony ny basinao. Raha tsy mahatakatra eto ny akibe dia ataovy 4ème corde amin'ny basy. Vita izay dia mi mineur, mi mineur dia 6ème corde amin'ny basiny. Avy antsika ary le linina faharoa teo a, avy eo la majeur na la sitema mety daholo zay tianao. Na ataonao ohatra zao izany, na ataonao vita izany iny a, dia re. Avy antsika aloha hatreo afaka ihenanao kokoa ilay tempo raha ohatra ny tianao iraina amin'ny lamina ilay izy. Lina fahatelo tsika, sol, re a, mi bémol 7ème diminué, 4ème corde amin'ny basiny a. Ahoana fametrahana anazy a? Indexe tamin'ny première case a 4ème corde, majeur eto amin'ny 2ème case 2ème corde, annulaire eto amin'ny 2ème case 3ème corde, auriculaire eto amin'ny 2ème case 1ème corde. Lasarintsika sol aloha, averintsika ilay 3ème ligne teo, re, mi bémol ilay 7ème diminué, de mi mineur, de avy eo a do a, de vita izay dia sol renversé. Io a kapohana mitambatra io, de vita izay dia la
la koa to miaraka la mineur fa tsy la majeur io an ré 4e ligne zany une Carriche, Richard. Misemtsika lina te hianatra hoe ira 50 anatin'ny 3 volana ao mitambatra dony revangelika ny ira mpitiavana fa mianatra irina kefatra isika izany isan-kerinandro dia afaka manao inscription ianao aorinan'ny ahitanao ity video ity raha mazava aminao ny fomba fampianarako androany dia mba soraty kely amin'ny commentaire mazava raha misy amintsika lina dia soraty amin'ny commentaire ihany koa hoe lina dia aza adino ny misabone amin'ny YouTube sy Facebook sy izay compte rehetra afahanao manaraka ahy misaotra tompoko.